ry malagasy mpiray-tanindrazana, misaotra an'Andriamanitra isika nitatana zavatra rehetra noho ny fiarovany lehibe sy ny fitahiana eo anoloana ny ratsy ho azy rerany ny voninahitra. Tohana tokoa ny fo manoloana ny fitiavana sy ny firaisan-kina. Naseho anareo tsirairay avy sy ny mpiray-tanindrazana rehetra manerana ny nosy taorinan'ireny teti-dratsy izay naseho an'ireo tsy mataotody ireny. Mivatana ao anatin'ny fonay ny fanehoana firaisan-tsaina sy ny firaisan-po natolotrareo koa amianarana iny vady sy ireo zanakay kely telomianada no anolorako fankasitrahana feno sy fisaorana era-poeran-tsaina ho an'ny malagasy tsy vaky volo sy ho anareo rehetra ihany koa. Tsy sanatriny ratsy no mahafaly fa ny fihetsika feno fitiavana sy ny fankahirezana izay naseho anareo na teo azy ny finiavan'ny olombidy sy anao ratsy. Tsy voalohany akory izao ny fanakaramana na mpikaramanady na vahiny io na eto an-toerana. Tsy voalohany ny fampiasana fitaovam-piadiana hoentina amonoana ny samy malagasy. Tsy voalohany ny fanapoahana zavatra tetsi-teroa, ary tsy voalohany ihany koa ny fikasana amono, ary mbola tsy voalohany ny fanakorontanana sy ny sininy savovoro eto amin'ny firenena. Ny tanjona akendren'izy ireny dia ny fampiroroana sy ny fandremetsaina ka anakana antsika hiroso sy ampandroso an'ity firenena ity. Nandritra izay roa taona mahery izay dia betsaka ireo tsy manatsiny namoignainy. Ampy angamban'izay, ampy izay ny famonoany ny samy malagasy. Ary ankehitriny dia misy mihitsy ireo mitsatsaka misy ny ady an-trano eto amintsika. Fotom-pisainana mamoha fady zany ary tsy mifanaraka amin'ny sotoavina maha-malagasy, nefa izany no tian'ny sasany ovolena eto amintsika. Mbola mitohy ihany, mbola mitohy hatrany ny fitiavan-tena ka ny ao an-tsainy dia ny hoe raha maty aho matesa raha avako. Mazava zao fa misy ny tsy vonina mihitsy hitady vahaolana hitsahara ny savovoro politika sy hirosoana amin'ny fitoniana. Misy ny manao izay tsy ambiazany ny tetezamita ka mitetika ny tsy hitsanganan'ireo rafitra rehetra ao anatin'ny repoblika fahefatra. Mazava zany ankehitriny ary marina zany. Tsy ny fosotra akory no tsy ambolena boavay ary tsy ny sakana atao etsy aroa no tsy hirosoantsika. Efa nilaza ny tenako tamin'ny fampiarabana tratry ny taom-baovao 2024 ny hoe sarotra ny lalana nefa akory ny voninahiny, mafy ny tanjony nefa akory ny halehibeny. Efa nanapa-kevitra ny vahoaka malagasy maso mandidy ary efa tafajoro ny repoblika fahefatra. Noho izany dia hiroso haingana isika satria na ahoana dia tsy maintsy faranana ny tetezamita. Misy fiteny milaza ny hoe ny atiditsy an'olon-datsy ary matoa mbola tafajoro toy izao isika ry malagasy dia nomen'Andriamanitra andraikitra, anarana sy anavitra ary ampandroso ity nosy malalatsika ity.
vao tamin'ny alarobia lasa teo ny antoko politika maro anisa no nanapa-kevitra ny tsy maintsy amitana ny fifidianana solombavam-bahoaka sy ny filoham-pirenena amin'ity taona ity koa dia iroso isika tsy naman'izay mihemitra isika ry malagasy namako ny fietsika mifono fankalana naseho an'ny sasany dia voamaiky mampirisika atsika anamafy ny diatsika toy ny tsy amelantsika ho veran-javana ny ain'ireo namoy ny ainy ho an'ny tanindrazana seketsika mihitsy ahazovahana ny herisetra tsy maintsy tafita ikinozy ity tsy maintsy ny fitiavana no ampandrosotsika ny tanindrazantsika satria masina ny tanindrazana misaotra tompoko lahy mankasitraka tompoko vavy tafiditra indrindra ao anatin'ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy dia ity maraina ny alatsinainy 7 marsa ity no nanatotosa fanomezan-drà mamaim-poana ny vady miaramila eto amin'ny faritany miaramila voalohany eto Antananarivo. Isan'ny nandray anjara sy nanome voninahitra ny fotoana tamin'izany ny vadin'ny filoha faratampon'ny folo alin-dahy sady vadin'ny filohan'ny fahefana avy ny tetezamita Ramatoa Mialy Rajoelina, ny vadin'ny Premier ministre lehiben'ny gouvernement Ramatoa Rosette Vital, ny vadin'ny filohan'ny filan-kevitra miaramila ho amin'ny fampandrosoana, ny vadin'ny ministry ny folo alin-dahy sy ny vadin'ny lehiben'ny etamajoro jeneralin'ny tafika malagasy. Nasongadin-Ramatoa vadin'ny lehiben'ny etamajoro jeneralin'ny tafika malagasy ary izay filohan'ny fikambanan'ny vady miaramila teto ny fisaoran'Andramatoa Mialy Rajoelina amin'ny mahavadin'ny filoha faratampon'ny folo alin-dahy azy sy ireo vady miaramila rehetra nanome raha maimaim-poana ho an'ny marary ato amin'ny hôpitaly Soavinandriana izay mitontaly sy folo satria izay manome raha tokoa dia manome aina. Nandray anjara tamin'izao fanomezan-drà izao ihany koa ireo dokotera vehivavy miaramila sy ireo mpiasa sivily vehivavy eo amin'ny sehatra ara-miaramila. Nanatrika izao fotoan-dehibe izao teto ny talian'ny kabinetran'ny ministeran'ny folo alin-dahy ny colonel Andrianantoandro Garçon sy ny talian'ny foibe sampandrarahan'ny fahasalamana ao amin'io ministera io ny jeneraly Rakotomirina Johannes. Namoaka didy mpanjakana ny eny amin'ny lapa-mpanjakany Mahazarivo dekret mitondra anarana 1/24 aotra 20 momba ireo andro tsy esana nefa andraisan-karama amin'ity taona 1/24 diavintsika ity. Tapaka tamin'izany ary fa ny fiandohan'ny taona voalohan'ny volana janoary io ny andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy ny talata 4 marsa dia tsy esana nefa kosa andraisan-karama ho an'ny vehivavy. Ambonin'izay dia ho ihany koa ny talata 7 ny volana marsa amin'ity taona ity ny andro ny paka sy ny alatsinainy lundi de Pâques, ny alatsinainy 5 avril izany. Eo ihany koa ny fety ny asa ny voalohany volana Mai, ny Ascension ny faharoa ny volana Jiona andro alakamisy io, ny Pentecôte sy ny alatsinainy ny Pentecôte, ny alatsinainy fahatelo 10 ny volana Jiona. Eo ihany koa
ny fetim-pirenena 4 Jona sy ny Assomption ny alatsinainy 10 Aogostra. Ny fetin'ny olo-masina rehetra ny talata 1 volana Novambra ary ny 2 Desambra andro ahatsiarovana ny fankatoavana ny Repoblika fahefatra. Farany Noely izay migadona alahady moa amin'ity taona ity. Samy hanatanteraka izay manandrify azy ireo ministera samihafa voakasiky izy. Ka amin'io dia asainay koa ny lehilahy satria ny lehilahy ilaza ho vehivavy inona no andrasan'ny lehilahy amin'ny vehivavy. Ny vehivavy kosa hiteny amin'ny lehilahy hoe inona no andrasan'ny vehivavy aminareo lehilahy. Hita eo zany ny vahaolana rehefa avy eo ary ny vahaolana moa mbola mazava ho azy avy amin'Andriamanitra. Dia hitanao rehefa ampiarinao izay fa mivampy no avy tokantranonao. Dia manafika vehivavy rehetra zany rapitso amin'ny roa miaraka amin'ny tanora na mbola tsy manambady ary ianao dia asaina koa ny lehilahy zany ho avy eo mba hiara natrika an'izany fampianarana ankesakezany izay mahasoa antsika tsirairay avy. Ny fanamarianay fiangonana Adventiste eto Antananarivo zany ny andron'ny 7 Mars dia ny raha maimaim-poana ao amin'ny raha-pandevana valina zany ny vehivavy misy lehilahy ihany koa ka ny maromaro ihany izay no amin'ny raha amin'izay fotoana izay ary eto zany dia manentana sahady ireo izay efa vonona ny an'izany raha zany izay ilain'ny firenetsika amin'izao fotoana izao dia mba samy isakafo tsara alohan'ny atongavana ao amin'ny HCR na amin'ny hôpitalin'ny Tosy ihany koa dia isy amin'ny ary azadino ny mitondra ny karapanondro manomana ny valomarsa ny fizato zanaky Toamasina. Nolotra saza izay fiarabana ho an'ny vehivavy rehetra manerana ny nosy. Dia iny moa araka ny fomba efa fanao izay tsika maratsy azy dia misy ilay alim-pandidana lehibe zany ho atao amin'ny Carleton amin'ny Sabotsy 12 Mars zao. Izy io dia ho afanainy tarika Solonianada sy izay afarana avy anatsianaka sy kayamba tena izy izay nafarana manokana ihany koa dia ny Tomasina anafana ny olanonana io. Ambony hetsika amin'ny farany herinandro. Izay ataoko fifankatiavana zay zavatra bebe aminay satria fifankatiavana koa dia isany devizy amin'ny hisy ankoatr'izay ny tatitra foim-pikambana iray manontolo. Raha any Maroantsetra no anamarihana ampomamenetriketrika ny 7 Marsa taona 2024 dia hisy hetsika ihany koa eto Antananarivo renivohitra eo ambany fehian'ny ministeran'ny mponina sy ny raharaha sosialy. Ny ministeran'ny mponina sy ny raharaha sosialy ny ONG fizomana Praisambeazakolo eto Madagasikara ary ny FIAMA na fivondronan'ny maindrevavy malagasy dia miara-misalahy mba hankalaza ny andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy rapitso fahavaliny volana Mars. Matoa mitondren'ny firenena mitsabary ho andro an'ny vehivavy dia ho famezana voninahitra ho an'ny vehivavy zany ary ny toe-tsaintsika malagasy ny fombantsika malagasy koa dia manaja lalandava no amin'ity abavilanitra izao. Izay andriambavilanitra ao amin'ny FIAMA zany dia manasa ny vehivavy rehetra na ny lehilahy ho tonga ao amin'ny gymnastika vera ao akorin-drano satria iraisan'ny lehilahy sy ny vehivavy ifanentanana io dia mba manasa ny FIAMA rehetra eto Antananarivo zany ho tonga ao daholo rapitso amin'ny ray ora. Fankalazana ny andron'ny 7 Mars dia raha ikambana sy mialonjafy atsika jiaby sy raha samyren'ny ministeran'ny mponina sy ny raharaha sosialy fa nahikilanao nataotsika rapitso ho any amin'ny gymnase nakorondrano tia dia fanomiantananao na ny sokiolona na ny fikambanan'ny andriambavilanitra. Isany tafiditra amin'ny fananana ity fotoambe ity ihany koa izahay eo anivo ny fikambanam-be ny mpanao gazety sokiolona na ny club des journalistes doyens. Tiliana maimaim-poana ireo marary rehetra mba hafantarana ny voan'ny aretina peste
ary tsaboana maimaim-poana ihany koa. Io no anisan'ny songadina tamin'ny fitsidiana nataon'ny ministry ny fahasalamana ny médecin général Rajaona Arson Pascal Jacques Omaly tany amin'ny commune Talatany Volonondry district-ny Avaradrano, ary namafisiny teto ihany koa fa ilaina ny fiaramientana amin'ny ady atao amin'ny valan'ny retina peste io. Tsy mandrimandry ny ministra fahasalamana raha vao mahare, raha vao misy saotsaondresaka na misy zavatra mety tonga dia midina. Talepasta moa tonga dia nandray nandraikitra teo araky ny lazain'ny tohina efa nidina tetỳ nampafantatra anay, ary dia ny tompon'andraikitra misahana ny fitiliana ny fotony mihitsy zany docteur Erika dia efa nidina tetỳ amin'ny toerana. Efa natao zany ny fampahafantarana ny fihaonana tamin'ireo manam-pahefanatra teto amin'ny tanànan'ny Talatany Volonondry, ary tsika moa dia mahalala fa Talatany Volonondry zany tsy mbola manana CSB. Tia zany CSB zay eo mpamitana azy. Matotra ny fiara-miasa eo amin'ny commune Talatany Volonondry sy ny ministera ny fahasalamana porofon'izany ny fanamboarana CSB2 dia volan'ny commune madiodio izany, any ministera ny fahasalamana kosa ny fitaovana sy ny olona hiasa. Fiofanana azahoana fahalalana mikasika ny moka sy ny tazomoka no nitoto-tsaina eto Madagasikara mandritra ny 9 herinandro, ka mpandray anjara 12 ao anatin'ny firenena 10 moa no nanatotosan'ny fiofanana, isan'ny karakaran'ny ministera ny fahasalamana izany hetsika izany. Ezaka ny zavatra efa vita, fa ina moa tena zavatra manokana amin'ny atelier paludisme. Izy ity zany dia tsika eto Madagasikara irery no mamolavola ny atelier ity, ary firenena folo avy any Europa, Afrika, aty Oceana Indiana zany no manaraka izany. Zavatra tena avolenta no atao eto satria tazomoka dia anisan'ny manangingana olona tokoa. Ny tazomoka moa no asiany resaka dia io zany anisan'ny aretina izay tena ananantsika tetikasa manokana mba andresena tanteraka izany tazomoka izany. Raha mihoatra tamin'ny zavatra nisy tamin'ny 10 taona lasa dia efa tsapa kosa ny vokatra nentin'ny ezaka nataon'ny ministeran'ny fahasalamana. Raha tsy mahafantatra amin'ny antsipiriany mikasika ny tazomoka ny mpikaroka sy ny mpitsabo dia ho sarotra ny famongorana ny aretina antony ilanan'ny fiofanana io. Fantatra fa 500 ny tany tazomoka dia eto Madagasikara avokoa. Toadrano mirefi 30 metatra ny alavany ity notsidin'ny ministry ny fambolena John Mamtina Juscelino miaraka tamin'ireo teknisiana ity ka mahatratra 20 hektara ny velaran-tanimbary azony tondrana. Mpamboly miisa 20 ao anatin'ny fokotany Andalamahintsy, commune Andranofasika, district Anambadiboeny no mahazo tombotsoa mivantana amin'ny izany, ary afaka anaporofona tsara fa rehefa misy ny fotodrafitrasa voafehy ny rano dia azo atao tsara ny mamokatra ara-dalàna. Rehefa mahafeny rano zany dia tokony hiditra amin'ny hoe ahoana fomba fahaizana mamboly zany sy fitondrana ny masongoly voafantona, ny fampiasana ny zezika ara-dalàna ary ny fifehezana ny fambolena amin'ny rehetra zany tokony hitombo zany vokatra satria anisan'ny fahafahana mamokatra dia ny fifehezana ny rano. Ka ty toerana ty amin'izao fotoan'izao zany dia afaka ny fehny rano na amin'ny asara na amin'ny rinina, zany hoe misy rano foana mandavantaona zany ka afaka amboly mandavantaona izy, afaka amboly indroa na intelo izy anatin'ny ray taona. Ezaky ny ministeran'ny fambolena atrany ny fanatsarana ny fitaovan'ny tantsaha, ny fanomezana azy ireo ny teknika mpamokarana manara-penitra, fa indrindra ny fanampiana azy ireo hifehiny rano mba ahafahany manao sy manatanteraka ny asa fivelomany eny ambanivohitra. Fanatsarana sy fampitomboana ny fampidiran-ketra amin'ny kitapom-bolam-panjakana no antony fanadiovana na assainissement eo amin'ny tontolo ara-barotra ka hampiatoana ao anatin'ny fotoana voafetra ny fitsirina ny hetra na contrôle fiscal hoy ny mpamongady matianina eto Madagasikara mivondrona ao amin'ny CGPM. Ny zavatra nitakiny CGPM hatramin'ny 7 zany dia ny hoe anatsarana ny fidirany hetra ao amin'ny kitapom-bolam-panjakana
fa alohan'izay dia ajaina ny circuit de distribution. Amin'izao fotoan'izao zany dia mitohy ny fandoavana ireo karazaketra toy ny TVA, ny UBS amin'ny alalan'ny acompte provisionnel araky ny voafaritry ny lalàna manakery. Ny contrôle fiscal zay resahan'ny CGPM atao amin'izao fotoan'izao zany dia tsy mahakasika velively ireo grossiste informel na ireo importateur informel. Zany hoe amin'izao fotoan'izao zany ireo efa miezaka manara-dalàna sy tsy miafina ihany ny mbolina terena andoha sy ameny banga amin'ny prévision de recette fiscale. Noho izany rariny sy hitsiny raha antony arainy hatramin'ny 3 volana hifandaminana. Ny tena lehibe indrindra mantsy dia ny fanadiovana ny assainissement no lalana mahomby sy azo antoka raha toboka avy any ambony ny fanadiovana iarahana. Izany hoe importateur mandeha amin'ny grossiste na industriel makao amin'ny grossiste dia efa zava-dehibe zay ho an'ny fidiram-bolam-panjakana. Farany misy fivoriana izay atao amin'ny zoma hariva mahakasika ny asam-barotra sy izay tsara ho fantatra rehetra atao amin'ny trano-kokolona Analakely manomboka amin'ny orariva anasana ny mpamogady ary ny mpanjara. Hitarina ny mpamogady sy ny mpanjara hanao asa ao anatin'ny ara-dalàna izany amporisihana azy ireo ihany koa handohetra mazava ho azy. Amafisin'ny UDEM ny antso nataon'ny filohan'ny Tedezami tamin'ny mpanao politika rehetra mba hiditra ao anatin'ny sambo. Mankatao tanteraka ny fitsapakevim-bahoaka efa vita ity vondrona toky ity ary andray anjara amin'ny androm-panjakana rehetra amin'ny alalan'ny fiarah-mitantana. Mbola tsy sasatra zahay. Nisy angeny fihaonana ny fanaovanay tamin'ireny mouvance solotenana ankolafy reny ary nilazanay hoe mbola fotoana izao ao anatin'ny fampiresahany sa malagasy ny idiranareo ao anatin'ny fitantanana ilay tetezamity ka ndao hiaraka aminay hiara-mitantana atsika raha misy zavatra fanitsina dia ao anatin'ny fanitsy mahasahy miatrika adihevitra politika ao anatin'ny sehatra anaovana politika dia ny fandraisana fahefana amin'izao vanim-potoany tetezamity izao. Ko miantso an'zareo zahay fa mbola tsy tarany eny na izao tsika miteny izao hoe tsy ny fananganana fanjakana ao anaty fanjakana ao zardebe fa ny fandraisana andraikitra, ny fandraisana fanapahan-kevitra hiditra ao anatin'ilay fanjakana amin'izao fotoana izao dia hiara-hampandeha an'ity firenena tia ary hiatrika zany atao hoe adihevitra demokratika zany hirosona amin'ny fifidianana demokratika. Nanambara ny UDEM fa andray anjara amin'ny fifidianana rehetra atao amin'ity taona 2024 ity.